voalohany aloha ny tsara fantatra atsika le firenena malagasy dia firenena mahaleo tena ary reo razambentsika ny ady mafy azo antsika zany fahaleovantegna zany tany amin'ny taona maro hatramin'ny nazo antsika fahaleovantegna tamin'ny 1700 ka amin'ny firenena rehetra maneran-tany dia saro-piaro am'izay fahaleovantegna zay zany hoe ny raha anatiny fametrahana président Fokotany, fametrahana ny président maire sy ny tariny dia zavatra ao agnatin'ny firenena ka rariny tokoa raha filoha Andry Rajoelina tsy milaza hoe andeha sy tsy andeha fa izy dia fa nalaza hoe tsy hankany mapoto raha ny ametrahana ny gouvernemanta eto anivon'ity firenena ity no zay anton'izay zavatra isany hoe manara-penitra zany amin'ny firenena anankiray mahaleo tena zany hoe ny metrahana ny gouvernemanta amin'ny tany anankiray manana zany fiandrenam-pirenena zany dia ao anatin'ny firenena no anaovana azy ka mahamenatra ihany ny hevitry ny sasany eritreritry na hoe mikendrikendry hanao zavatra hafa ijerena kajikajy politika madinidinika tokony hisy tomagna anaovana zany ivelany ty Madagasikara ity ka no zay anton'izay dia ny vahoaka malagasy ray manontolo no tokony manome hery ny filoha Andry Rajoelina amin'izay fanapahan-kevitra zay noraisiny fa ny magagazako hito amintsika Madagasikara dia matetiky ny mpanao politika mihitsy ny mirary ary miandrandra ny azahoan'ity Madagasikara ty misazy nefa amin'ny firenena rehetra maneran-tany dia ny mpanao politika ao aminy na firehagna tsy mitovy rajerena ohatra ny la Frantsa raha ohatra misy tombontsoan'le fireneny izay tsy tokony hidiran'ny firenena hafa dia saro-piaro ny firenena rehetra sy ny mpanao politika na mitovy hevitra sy na tsy mitovy hevitra ny magaga eto Madagasikara dia ohatra ny hoe filoha Andry Rajoelina izay mitaky ny ametrahana ny demokrasia sy ny fahalalahana eto Madagasikara no lasa ambetindresaka tokony ametrahana hoe ho fahavalo-iombona amin'ity firenena ity jereo ohatra ny filoha Zafelbert filoha Zafelbert dia tsy ny reconnaître zay moa ilazana azy tsy ny hevitra mihitsy hoe fa tena filoha lany teto amin'ny firenena malagasy Andriamatoa Marc Ravalomanana ary tsy nitsahatra nanohitra zany fitondrana ny Ravalomanana zany nandritry ny fotoagna lava izay nafahany nanorona ny fikambanana atao hoe CRN izay karazana hoe fikambanana manorona ny fisan'ny fifampiavana-pirenena eto Madagasikara tahaka izay koa filoha Ratsiraka izay voatery ny tsoaponina noho nafitsiko fitondrana Ravalomanana mahagaga ankehitriny rehefa hoe voapetraka ary tamin'ny alalan'ny tolony izay nataony filoha Andry Rajoelina no nahafahany rehetra ny teny ty tonivon'ny Madagasikara ianareo ato amin'ny télévision na isan'ny mahalala an'izany mety tsy voakasika an'izany Andriamatoa Haja fa be dia be ny mpanao gazety tsy nahazo ny teny be dia be ny mpanao politika tsy nahazo ny teny teto amin'ity firenena ity amin'izao ankehitriny nahazo ny teny rehetra rehefa tonga zay hoe fa mivelarana ny fahazahoana ny teny zay ohatran'izay mitondra zany rivotra ny hoe fahalalahana zay no atao hoe karazana hoe tsy izy tsony ity fa dia hoe aoka hitambatra zany zahay reto ka zay zany mahagaga tena fitiavan-tanazo maro ny velo ka zay no antsontsika mpanao politika rehetra ianareo ray aman-dreny filoha Zafelbert dia ray aman-dreny filoha Ratsiraka dia ray aman-dreny tamin'ity firenena ty aoka ianareo ray aman-dreny hijery izay tombontsoa ty firenena ty mariny fa ny zanaka mampara dia mitsinjo sy mangataka ary manontany tena amin'ny fahaizanareo manao sy amin'ny tokony hoe hitampanaka ty firenena ty mba ho amin'ny lalany hametrahantsika demokrasia ary tena demokrasia manana izy azy fa ny filoha Andry Rajoelina dia tsy hoe ny tonga karazana hoe ady amin'ity firenena ty fa ny tonga zany hoe karazana fahalalahana sy fampalalahana misy eto amin'ny firenena ka mangataka ary be dia be ny magnandefa zany fangatahana zay eto anivon'ity firenena malagasy ity ny tokony hoe hahatongasainy atsika mba tsy avelantsika miraviravy ity Madagasikara ty fa manana ny azy Madagasikara ary ho tsara ny tantara atsika indrindrandrindra ireo lodomaly tamin'ny fiandrenan'ity firenena ty zany fananganana ny gouvernemanta izay hitondra ty firenena ty tsy tokony azo ekena ny anaovana zany any ivelany satria eto Madagasikara manana ny mahizy azy manana olo-manga afaka mifampidiniky afaka mametrika izay karazana hoe fametrahana zany gouvernemanta iraisana eto amin'ity firenena fa ny fanomezan-tanana nataony Andry Rajoelina
filohan'ny rajoelona dia fanomezan-tanana ho fitiavan-tanindrazana fa rehefa natao ramba nanao io taminazahoany filoha Ravalomanana filoha Isafelbert tamin'izy nahazo pouvoir nahazo fahefana na filoha Ratsiraka tamin'izy nahazo fahefana tamin'ny voalohany sy niverenany teto amin'ny fitondrana tamin'ny faharoa dia tsy nisy zavatra tahaka izao ka zao izy tamin'ny filohan'ny rajoelona zao tokony hoe hiaraka mitantana ary andraisana andraikitry eo anivon'ny firenena fa mitazona atsika ny firenena ray manontolo sady masina ity tanindrazana ty ny fampihavanana voalohany manko ny fifanajana tsy nahenontsika resaka mihitsy ny ankolafi-kery io tsy dia tiako loatra miteny hoe ankolafi-kery andry rajoelona satria andry rajoelona ankehitriny dia efa filohan'ny firenena sady filohan'ny mpanjakana zany hoe tsy tokony hipetraka ntsony izy amin'ny adihevitra madinidinika izay adihevitra politisianina fa tokony hipetraka izy amin'ny maharay aman-dreny ny firenena malagasy azy amin'ny mahafiloham-panjakana izay nomeny azy tamin'ny alalany hoe dinika farany izay natao tany Addis Abeba ny zavatra tena manahirana ny raha ankitsi-poany no anaovantsika adihevitra satria aza eritreretiny manko hoe satria raha misokatra sy malaiky misokatra amin'ny herirehetra andry rajoelona dia hoe malemy izy aza raisiny ohatran'izany fa hoe no ny fitiavana tanindrazana zay toerana ahitana fanafodiny ity tanindrazana ty mba ahafahana mamihy sy maliho ary mizara zany fitiavana tanindrazana zany ho an'ny mpiarabelona eto Madagasikara dia tokony ho zarainy ary hoekena ankitso-po raha nilaza atsika tao amin'ny Carleton izay namaritry hoe reto ny androm-panjakana izay mitsangana ny prime ministre Régis Mangalaza Eugène ny filoha dia Andry Nirina Rajoelina ny filoha lefitra dia Emmanuel Rakotovahiny zavatra nikena iny ary ny zavatra efa nifaritana tagny amin'ny Maputo voalohany dia hoe charte de valeur dia zavatra ekena tsy tokony hodikodiny io no zava-niseto Addis Abeba adihevitra mandritry ny atelona tsy tena filoha anao mantsy amin'ny filoha Andry Rajoelina dia narirarira ny resaka ahafahana mikajikajy sy manao kajy politika ino no ndikan'izay zany hoe rehefa zavatra momba ny Andry Rajoelina dia hoe rediscuter ny ary discuter zany hoe dia hadihadiny tsy mety ty tsy mety ty tsy mety mitafy ka zay zavatra zay tsy azo ekena satria rehefa lehilahy samy lehibe manana tompona andraikitra tokony ekeny ny prime ministre tsy izy miketika ny filoha lefitry dia lasa hoe conseil zany hoe président du conseil présidentiel zany hoe filankeviky ny filohany ny tetezamita izay mananara ary tovorana any Andriamatoa Fetsoana rehefa teo zany hoe efa mivadiky sahady tamin'ny zavatra ny fanekena eto tsisy nilaza zany ary tsy miteny na ny ray am-bavara filoha Andry Rajoelina manolona zay zavatra izay hita fa tena miborika amin'ny tsy tokony ho izy zao indray efa hita sahady ny sasany mieritreritra hoe ndao ndray mandeha hiverinay satria haminganina indray ny fahefana zay misy ato ka zay lafin'izay oka tsika mba matatro an'Andriamanitra sady matatro ty vahoaka malagasy oka mba asiantsika fanajana sy fifanajana ny vahoaka malagasy ary zay ny tomanay amin'ny ankolafi-kery Andry Rajoelina eto hoe apetrahantsika ny fifampitokisana eto amin'ny Madagasikara aza eritreretiny rehefa miodiny ny fitondram-panjakana misy eto ankehitriny hoe miotim-potsiny io fa misy ny fifankazahoana ara-po eo amin'ny vahoaka malagasy sy ny fitondrana zay taririny Andry Rajoelina amin'izao ankehitriny ny lazaintsika satria milaniny ny firenena ankehitriny fa misy ny hery sasany hiezaka hanakorotana mba ilazana fa tsy mandeha io ka zay zavatra zay no iantsoina ny tompona andraikitra rehetra ny vahoaka ny mpiasam-panjakana ny miaramila sy ny tafiky sy ny tariny mba samy hitandro toy ny anak'Andriamaso ny firaisan-pirenena samy hitandro toy ny anak'Andriamaso ny firaisan-kinantsika samy malagasy mba ahafahantsika miampita amin'ny repoblika faefatra tsy anekentsika tsony izay hoe ololona samy ry amin'ity firenena ty fa dia ny malagasy tsirairay manana zo mitovy ary zany zo mitovy ananany malagasy zany dia hoe anaty ny fiarahamonina mirindra ahafahantsika miaramonina tsy misy tampenam-bava fa dia hoe samy mahazo miteny fa miteny ampanajana mba hanajana ny hafa zay ny rafitra fiarahamonina tokony hipetraka eto